Ao daholo ve ry sipa kely rehetrarehetra? Noho izany dia misy vaovao tsara tarehy ho an-dry ity. Mila volo ndry a, mila bob ndry a, dia inona ny torohevitra tsara tokony ho an-dry izany? Voalohany dia mila bôsy. Raha te hanana saosy a, dia mila sipa mahay mibôsy. Mila afaka CP ndry a, sixième, mila afaka BEPC ndry a, dia mila afaka baccalauréat ndry a, dia mila mianatra amin'ny université ndry dia tafita amin'ny fianarana. Avy eo ndry a, manana saosy milay be, bobaka be a, mamoaka pôketra ndry zao rehefa te hividy akanjo, te hividy kiraro, te hividy revy sy ny zavatra rehetrarehetra, sokafan-dry ny pôketra, dia mivoaka daholo ny bôby avy any anaty pôketran-dry. Milamina ange zany e! Tsisy maharatsy an'izany nge akia ry princesse kely e! Sa ahoana hozy ndry? Tsara ange zany e! Fa kosa, rehefa sipa tsy bôsiste ndry a, dia inona no misokatra? Le fe be andre ary ambany no misokatra. Zay! Dia ataondry lerony kilalao fotsiny. Maimendry lerony vola dia iny koa kialalika fa mamelatra fe isaky ny iray minitra dia ndao indray e! Mahazo vola kely dia ndao indray hirevy e! Potika ny ho avin-dry avy eo. Noho izany ry sipa kely ny vahaolana tsara indrindra sady voalohany indrindra, vitao ny bôsy raha toa ka te hanana saosy. Ny bandy nge tsy maintsy mikaoty e, ny bandy nge tsy maintsy miteny e, fa kosa fadio ny milely. Raha ohatra ndry ka hoe te hilely marina fa mangididy dia aleo mankany amin'ny dokotera. Dokotera no manome torohevitra hoe inona no tokony atao mba tsy hahabevohoka, efa be dia be ny torohevitra be dia be any. Fa tsy manaonao foana hoe tena tara be aminà, tsisy bandy tara amin-dry izany raha mbola sipa mpianatra eo, lely ny tanjony amin-dry. Noho izany, mahaiza mitandrina mialohan'ny hanamboarana zazakely. Io fanamboarana zazakely aloha loatra io nge mampatonga fahantra malagasy e. Noho izany, mila mailo ndry ry sipa kely. Sady ndry nge tonga ve ndry dia hanimba fiainana vao mbola tsy mahavita fianarana ve ndry dia simba tampoka ny fiainan-dry amin'ny resaka fanamboarana zazakely rapida be. Amin'izay nge mila fianarana ihany koa any an-tokantrano ry sipa kely e. Mila mianatra ndry atao ahoana mahandro hanina, mila mianatra ndry atao ahoana mipasoka, mila mianatra ndry atao ahoana manasa lamba, mila mianatra ndry inona no tian'ny lehilahy. Mila mianatra ndry atao ahoana milely. Ianarana daholo izany vao miditra any amin'ny tokantrano ndry. Fa tsy hoe tara aminà tazia dia tonga dia hilely izay. Tsisy bandibandy taratara amin-dry izany eo nefa ndry olona tsy mahay n'inon'inona. Resaka alika fotsiny ny vavan-dry lerony hoe je t'aime akia chérie. Le je t'aime tianao lazaina dia lely, ndao hilely. Rehefa afaka bac ndry vita fianarana mianatra tsara sipa bosiste ka misy miteny ndry hoe je t'aime dia manao fiarahana matotra amin'izay ndry avy eo. Eo ndry vao mahalala sy mandinika hoe iza no tokony hiaraka amin-dry, zavatra rehetra rehetra tokony ho arahan-dry. Any an-trano dada sy neny any koa ndry dia efa mianatra fomba atao ohatry ny ahoana ny tokantrano sy ny rehetra rehetra dia milamina ange izany e, tsisy maharatsy an'izany. Dia zay. Ataovy tsara ny bôsy raha toa ka te hanana saosy.